Ny kolektif Tosca Force hitambarana fikambanana sy olotsotra manohana ny fitondrana miasa sy monina any Eoropa dia namoaka fanambarana iraisana manoloana ny fikasana metraka tetezamita na fikaonan-doha nasionaly. Vola Ravoavy sy Tsiry Rakotarsan. Mitsipaka ny fikasana ametraka tetezamita na fikaonan-doha nasionaly izay kotrehan'ny mpanao politika sy ireo olom-bitsy mpanohitra sasantsasany ny fitondrana kehitriny, ny kolektif task force hitambaran'ny fikambanana sy ny olontsotra izay manohana ny fitondrana miasa sy monina any Eoropa. Nosoritan'izy ireo tao anatin'ny fanambarana fa efa mipetraka ny rafitra sy ny lamina momba ny fifidianana malalaka azon'ny vahoaka maneho ny safidiny izay karakarain'ny rafitra mahaleo tena araka ny lalam-panorenana. Ary tsy misy krizy politika eto Madagasikara fa olana ara-toekarena sy sosialy no misy izay novesarin'ny toejavatra ny fandimby toy ny COVID-19, ny rivotoza ary ny ady tany Ukraine hoy ity kolektif task force ity. Fifidianana malalaka atrehin'ny mpanaramaso iraisam-pirenena sy ny hery velona rehetra misy eto Madagasikara no tanterahana mba hisoroana ny AI sy ny OSCE. Mila fitoniana, firaisankina sy herim-po i Madagasikara mba ahafahany mandroso sy miatrika ny adidiny. Isan'ireny ny fandraisana ny lalaon'ny nosy 23:00. Nilaza ny kolektif task force hitambaran'ny fikambanana sy ny olontsotra mpanohana ny filoha amin'izao fotoana izao fa manameloka tanteraka amin'ny endriny rehetra ny paikady ambolena korotana hamba tsy hirosoana ny fifidianana malalaka sy iraisana ary manohana tanteraka ihany koa ny filoha Andry Rajoelina sy ny governemanta ankehitriny izy ireo satria taratra sy efa azo sampahitanana ny ezaka fanovana ho fanatanterahana ny velorano ny fanaovana.